Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Valifatin'i Dada. Tantara nosoratan'i Rajaonandrisoa Jean Flavien. Daniel, Ramose Tatana, Mbola Ranto Ramanantsoa, Sinez. Domina Fitiavana, Elina Sandra. Nandray feo. Riantsoa. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatana. Andro voalohany. Satriko hilaza aminao hoe milamina sy tsisy atahorana izao zavatra ataontsika izao. Anay anefa raha teny an'izany. Ka tsy aleo ary ve dia miverin-dalana raha izany ka. Dia mbola afaka miova hevitra. Hiova hevitra? Miverena ianao raha matahotra. Za tsy maintsy mandroso. Fantatro tsinona ny antony nanombohako an'izao ady izao. Mendrika hamoizan'aina ve nefa izany e? Fantatrao tsara koa mantsy fa mety tsy ho eo intsony ny iray amintsika rehefa tapitra izao tantara izao. Mety ho samy tsy ho eo intsony mihitsy aza isika. Izany no ilazako hoe miverena raha mbola mampivarahontsana anao ny tao am-pahafatesana. Tsia ry Rado a! Aleoko tsy miaina toy izay enjehan'ny eritreritro lava eny hoe nitodi-damosina anao aho. Rehefa tsy vitako ny manova hevitra anao aho, dia hanaraka anao any amin'ny fahafatesana aho. Misaotra akia. Tsoriko aminao fa matahotra koa na za aza. Tsy ny ho faty loatra anefa no mampangitangitaka ahy fa ny ho azy samy velona dia nijalijaly mandrapa-tapitry ny aiko. Azoko an-tsaina. Na izany aza anefa mbola aleoko ihany fa ny hahita anao hiaritra an'izao eto ambanin'ny masoko no tsy zakako indrindra. Mbola misy angaha ilay rongony nofohana teo e? Omeo ihany aloha hamonoako eritreritra. Tsy tsapanao mihitsy angaha ny ditra e? Andraso kely fa hanao ny asany io amin'ny fotoana izay ilavanao azy. Sa andraso. Mihinana kely amin'ity fa ito no tena izy. Inona koa ity zavatra hafahafa ohatran'ny holatra maintimainty ity ry Rado a? Eh, holatra antsoina hoe amanita mihitsy io. Fampiasan'ny mpiady mpanao vy very ny aina antsoina hoe bersekera fahizay. Bersekera? Eny hoa. Inona indray koa izany e? Efa notantarainao tamiko ve izany? Tsy tadidiko aloha e. Mpiady mahery fo namaky lalana ho an'ny tafika viking izany. Karazana mersenera nantsoina rehefa sendra fahavalo tsy tohatra. Nihinana an'itony holatra itony ry zareo mialohan'ny hidirana an-tsehatra. Itony na izany zavamaniry atao hoe Euscamius izany. Dia inona moa izany ny antony ihinanana an'itony ka? Lasa ohatran'ny misy fanahy manindry azy rehefa avy mihinana an'itony e. Dia tsy mataho-pahafatesana intsony izy. Hany ka samy mamaky an'ireo miaramila am-polony maro manatona hifanandrina aminy. Rehefa mitady ho resy tosika iny ny tafika viking no miditra an-tsehatra ireny berserker ireny. Karazana kamikaze izany e? Misy itovizany. Ny kamikaze moa fomba fiadin'ny Japoney tamin'ny faramparan'ny ady lehibe faharoa. Mpanamory ropilanina mpiady voasesika bomba. Manao izay hinjerany ao amin'ny sambo fahavalo ireny ropilanina mpiady ireny. Fa ny berserker tsy voatery ho faty ka. Ary isika? Aza manahy fa hiara-nofo foana aho e, hatramin'ny fara-fofonaiko. Tsy hifarana fa hanomboka eto ny tantaranao kony a. Fa raha izao ny fiafaran'ny anao dia za mihitsy kony hanapitra ny ahy ka. Aza miteniteny foana moa ry Miora ka. Raha samy ho lasa isika dia iza indray no hitantara ny zava-niseho rehetra taty? Fandresena ho ahy ny fahavelomanao, tadidio izay. Ary ndao amin'izay fa manomboka manao ny asany angamba ny Amanita ka. Aza miala lavitra ahy dia araho tsara ny toromarika omeko anao a. Eny ary e. Tohizo mitifitra vararaka fa handroso etsy ambadika itsy fiara itsy ahy e! Eh, haingana ianao e! Andraso aloha fa ty aza mi-coince ange! Ah, ah, ary midaboha amin'ny tany fa ianao ve adala e? Ah, ary aza mitrerona ahy ka! Miora! Tandremo fa mbola io vely io le ray nitifirinao teo a! Midaboha miankavana ianao hitifirako azy. Miala tsiny Rado a! Tsy maintsy ho faty koa ianao izao noho ny havendranako. Aa, tsy ho faty izany tsika fa aoka izay ny ranomaso e! Tsy re nge fa manomboka voadidina ange tsika Rado e! Ianao koa efa maratra be. Tsika mialà bala a! Tsy ho faty izany tsika hoa. Mbola tsy zao mihitsy aloha. Tsy androany akory aza. Hum. Raiso ity basy ity dia mijanona eto. Fa ianao aiza? Tsy maintsy mankeo amin'io fiara io aho fa misy gilet sy grenady be dia be ao e. Ahoana koa ny ahafantaranao an'izany e? Hitako ny nampidiran'ilay colonel azy teo ka. Tamintsika niresaka teo iny. Ary haingana fa miha kely ny chance antsika ka. Avereno ny herin-tsainao dia ataovy izay tokony hatao. Eny ary e. Vonona aho. Afaka mandeha ianao. Rado! Rado ah! Rado ah! Mifohaza moa fa mbola mila anao ne ahy e! Aza ilaozana Rado ah! Ho fiarovanao ahy dia izy indray no nandray an'ilay bala tokony hahafaty ahy. Nahavita nitifitra an'ilay miaramila teo amin'ny lohany anefa izy vao nilofika ohatran'ny forotaba. Dia maty tokoa ve Rado? Tsia, tsy mino an'izany aho e! Rado a! Mifohaza ho afa vita ange ny adintsika e! Aza ilaozana Rado a! Rado a! Indrisy mantsy, tsy fantatra akory izay atsimo sy avaratra amin'ity toerana ity. Dia inona ny ataoko? Sanatria ve dia hojereko fotsiny eto tsy ialana nenina akory Rado? Tsy mitsahatra mitsininika ny rà amin'ny ratra rehetra. Aleo aloha tsindriana mafy ihany ireto ratrany ireto e. Sitrany e, mba tsy be loatra ny rà very. Fatorana amin'ny fehikibony koa ny sandriny. Atao garot amin'io tanany maratra be io. Izay. Oay. Andraso aloha fa nisy fomba fanajanonana rà natorony azy eto koa kay moa. Dorana amin'ny vy mamay ilay fery amin'izay mikatona ny lalan-drà. Ie, izay mihitsy ilay izy ka. Cauterisation no fiantso an'izay hoy izy. Mitovy amin'ilay teknika atao amin'ny circoncision à l'américaine ireny. Ary aleo hitady vy sy afo haingana aloha hanaovana an'izay fa manomboka fanina koa izany. Noho ilay bala tavela eto amin'ny fiako angamba. Natolotry ny Radio Plus ho anao teo. Valifatin'i Dada. Tantara nosoratan'i Rajaonandrisoa Jean Flavien. Daniel, Ramose Tatana, Mbola Ranto Ramanantsoa, sy Mez. Tomona fitiavana, Elina Sandra. Nandray feo. Riantsoa. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Mbola hitohy.